Sehatra ny zavakanto kosa amin'ny toy ny hetsika Madagasikara ny akon'izay no entina amintsika. Nahavory maro ilay hetsika ara-kolontsaina jazz à l'université, hetsika izay tafiditra indrindra ao anatin'ilay festival iraisam-pirenena Madagasikara andiany fahadimy amby roapolo. Tsikaritra nandritra ty fampisehoany ity hifadeliana tanteraka mozika indrindra ny jazz ireo mpianatra izay nanamarika ny fisiany nandritry ny hetsika. Araka ny nambarany vao merampikarakara Madagasikara nandritra ty hetsika nokarakaraina teny amin'ny Université Anambotsaina ty dia sehatra roa tsy azo sarana ny mozika sy ny fanabeazana, samy mandray anjara betsaka eo amin'ny fivelarany mahaola tokoa izy roa ireo. Mpanakanto maro samihafa no nampisehoany talenta nandritra ny jazz à l'université ary nandray anjara tamin'izany nitarika toy ny Corbe featuring Henri Rodin, Bolorakout David One Man Show, Fanaik Project GR55 ary ilay tarika américaine Joan Minor Quartet.